Dia fifaliako ny anah hoe izay zavatra haiko an, mivadika hira matetika, dia iny hira iny an, lasa mandondona any amin'ny tranon'ny be mozika ohatra, na any amin'ny solofo nanandrivery, na any amin'ny Njaka, any amin'ilay olona mahay be an. Izany hoe mampahery ny tenako e. Mampahery ny tenako aho amin'iny hira ataoko iny satria hoe azoko ilay izy an, dia kolokoloiko satria ho an'ahy ny kalo an, mikolo mba hikaly. Manana Azonao atao izay rehetra inoanao, azonao atao izay irin'ny fonao aho. Ka mazava ao an-tsainao N'inon'inona hitanao Mifaly ianao. Efa disponible ve izay album izay? Ie, efa ao anatin'ny youtube misy hira 14 samy hafa ao amin'ny teny malagasy, amin'ny teny frantsay. Dia izany rehetra rehetra izany tao anatin'ilay 20 taona nipetrahako teto Madagasikara sy niasako, niaina an'izany onjam-piainana rehetra rehetra izany an! Fa nisy fotoana foana nanaovako an'ilay hira dia ho an'ahy izao izany Izay fahafahana izay. Hoe na ao anatin'ny fahaterena ary aho. Mandritra an'ilay fotoana kosa aloha izaho nandoa trosa tsy nanao arrangement an, taloha sy tao aorianany satria tsy any koa izany an. Fa efa nanomboka nanoratra aho fa mbola mila mbola mila mila asiana mila asiana an'ilay arrangement ilay izy fa efa nanoratra ka. Ilay kaly iny izany, tsy ilay sakafo fa hoe mba hikaliana izay atao. Hoe ny kalo, ny tononkalo sy ny kalokalo, ny hira izany. Tena mikolokolo ny ato anatiko, mikolokolo ny zaridainako. Dia izaho voalohany mihira ny hirako mazava ho azy satria iainako ilay izy. Dia mampahery an'ahy iny, mampitraka an'ahy iny.